Manana ny ambarany ihany koa ny dokotera vonisofra faralay malala avy amin'ny antoko ziva manoloana ny toetra ara-pirenena ankehitriny. Ho an'ity be ny tanàna teo aloha ity dia tsy mahomby ny famelanelanana izay nataony sehatra iraisam-pirenena. Nahomby ny fanelanelanana izay nataony sehatra iraisam-pirenena nandritra ny efataona araka ny fijeriny antoko ziva azy raha ny hevilazany dia tsy fifitianana fanekeny malagasy no hotanterahana fa miverina any amin'ny voalohany ny zavatrehetra dia amin'ny atao hoe unilateralisme amin'izao fotoana izao ary ny vokatra izay ho azontsika eo a dia toy izany ihany satria ny 20 amin'ireo kandida 13 dia achaté daholo. Noho izany ny izahay ziva dia mahatsiaro ny firenena ho tafiditra ao anatin'ny aterena tanteraka. Ny fifidianana dia mampiady. Izany nefa teninay tamin'ny referendum tamin'ny 2020 satria izahay ziva dia nanao tsia tamin'ny fotoana mampiady ny fifidianana. Efa nahatanterahana fifidianana keny rehetra ary andraisan'ny rehetra anjara ny vahaolana ahafahana miala amin'ny krizy hoy ihany ny ity antoko ity. Misy vahaolana aloha izay vao manao fifidianana ekeny rehetra ary andraisan'ny rehetra anjara fa ny fanelitseliana izay ataon'ny folobe iraisam-pirenena dia fomba fampiadiana antsika malagasy mitovy amin'ny zavanseho tamin'ny 7/8/1970 izay nisin'ny patesina. Manangana fitsarana izy dia manangana vavolombelona izay isika ihany no ataony vavolombelona anaratsiana ahifanaovantsika ratsy ataon'ny firenentsika ato. Nosoritan'izy iva ihany koa fa hitondra fampandrosoana fa tsy hiasa amin'ny famahanany olana ny filova vaovao video. Atongavana amin'izay dia velonjiva tarian'ny doktera Vonisoa Rafaralahy Malala fa tokony tanterahana mialohan'ny fifidianana ny fampiavana pirenena.